Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 11 janoary 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 12 janoary 2025 amin'ny enina ora maraina. Tombanana ho mafy ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra, avaratra andrefana, avaratra atsinanana ary afovoany andrefan'ny Nosy mandritra ny fandalovan'ilay rivodoza Dikeledi. Ho mafy na hisafotofoto ny rivotra ka tombanana hananika ny 70 hatramin'ny 140 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'ny tanjom-Bobaomby sy ny tanjon'i Angotsy. Hanodidina ny 45 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any an-kafa. Rahampitso 11 janoary tolakandro hatramin'ny alahady 12 janoary maraina ny eo anelanelan'i Antsiranana sy Toamasina. Rahampitso 11 janoary alina hatramin'ny alahady 12 janoary atoandro kosa ny eo anelanelan'i Antsiranana sy Analalava. Hita hatramin'ny morontsiraka Boeny sy Melaky izany ny alahady 12 janoary atoandro. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo anelanelan'i Antsiranana sy Toamasina. Fampitandremana miloko maitso kosa ny eo anelanelan'i Antsiranana sy Maintirano. Hikorontana ihany koa ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka avaratra, avaratra atsinanana, avaratra andrefana ary afovoany andrefan'ny Nosy mandritry ny fandalovan'ilay rivodoza Dikeledi. Hahery na hahery be ny ranomasina, hisamboaravoara manakaiky ny ivon'ilay rivodoza. Tombanana ho telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja ary mety hananika ny enina hatramin'ny valo metatra ny eo anelanelan'i Antsiranana sy Sambava. Anio folo janoary alina hatramin'ny alahady 12 janoary ny eo anelanelan'i Antsiranana sy Antalaha. Tombanana hihitatra hatramin'ny alahady tolakandro kosa ny morontsirak'i Antalaha hatrany Mahanoro. Rahampitso 11 janoary alina hatramin'ny alatsinainy 13 janoary maraina ny eo anelanelan'i Antsiranana sy Analalava. Ny alahady 12 janoary maraina hatramin'ny talata 14 janoary ny eo anelanelan'i Analalava sy Maintirano. Hihitatra any amin'ny morontsirak'i Menabe izany ny talata 14 janoary. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo anelanelan'ny tanjom-bobaomby sy Mahanoro. Fampitandremana miloko mavo ny eo anelanelan'ny tanjom-bobaomby sy Maintirano. Fampitandremana miloko maitso ny eo anelanelan'ny Maintirano sy Morombe. Entana ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana matevina izay mety arahin-kotroka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any any atsimo ny Vohemar ka ho 55 hatramin'ny 101 kilometatra isan'ora, fa hiaina miandalana izany rehefa manarafitra ilay rivodoza Dikeledi. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny rivotra any any an-kafa ka ho 85 hatramin'ny 101 kilometatra isan'ora. Hidina miandalana ihany koa izany ny tolakandro ary ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Haherina hisamboaravara ny ranomasina, haavon'ny onjy telo hatra telo faingo dimy hatramin'ny dimy metatra, hahatratra valo metatra manakaiky ny ivony ilay rivodoza. Hisy alon-drano aterak'ilay rivodoza Dikeledi. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana matevina, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana izany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 metatra ny any avaratr'i Toamasina, hisy alon-drano avy atsinanana. Manoratra ny Taolagnaro, anorana, ny any amin'ny tapany avaratra. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Manakara. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra manomboka ny atoandro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Angaboa, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiaina miandalana izany mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. An'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifindrahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 1 metatra. Tanjovilan'andro hatrany Analalava, hanorana matevina, mety harahin-kotroka. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan' i Mahajanga sy Analalava manomboka ny atoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny morontsiraka rehetra manomboka ny alina ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Mahajanga noho ny fandalovan'ilay rivodoza, Dikeledi. An'Onjabe ny ranomasina. Ahery ny manakaiky an'Analalava amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano aterak'ilay rivodoza, Dikeledi. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny any amin'ny tendrony avaratra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana matevina mety arahi-kotroka, ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 hatramin'ny 85 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Nosy Be manomboka ny takariva na ny alina. Ho avy avaratra andrefana amin'ny morontsiraka rehetra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 85 hatramin'ny 90 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Nosy Be sy Analalava. An'Onjabe ny ranomasina, hahery na hahery be izany amin'ny faran'ny fe-potoana. Hahavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 3 hatramin'ny 4 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano aterak'ilay rivodoza Dikeledi.